Ranomaso. Izay nosoratan'i Randriamahefasoa Hervé Robin. Aleo an'ity fiainana miaraka aminao ity ary tsika. Tena marina e! Fa misy inona re no tonga dia za mihitsy no mankaleo anao ry Sedra e? Shh! Aza mody manatsafa ahy eo ianao an! Efa impiry aho no nilaza taminao fa mila zaza aho hitomany ato amin'ity tranoko ity. Ka tsy resaka efa vita ve moa izany e? Ka aleony manantena ahy e! 3 taona izao no niandrasako an'i ny ampitso ampitso lava anao io. Tsy naleoko ihany ve nijanona ho tokan-tena raha fantatro hoe ho atody lamokana ohatr'izao ny olona ho vadiako? Tch! Ndry re ry Sedra e! Aza dia anaovanao teny marary ohatr'izany moa ahy e! Feno ny kapoakako ka! Ka na za koa aza anie mba efa miandry fatratra an'izany e! Saingy mbola tsy mety angamba matoa tsika tsy miteraka ohatr'izao. Izy! Manàna moa faharetana kely e! Tsy te hahalala an'izany aho! Sady mbola hiandry firy taona indray koa anefa e! Efa miezaka mitady vahaolana anie aho fa tsy hoe mipetraka. Tsory amiko rangahy ny marina hoe sao mba efa nanao makorelina tany kosa ary ianao taloha dia valaky ny fanalana zaza? Hum! Ary tsy misy tranon-jaza intsony amin'izao ka izay no mahatonga antsika tsy mety miteraka. André! Inona e? Tsy nampoiziko ianao mihitsy manana toe-tsaina tahaka izany. Dia maninona? Na dia nahantra araka ny voalazanao aza izaho sy Neny a! Tsy mba hivarotra ny tenako izany mihitsy. Fena loatra re fiheveranao ahy ity ry Setra e! An? Mankarary ny foko loatra izany teninao izany e! Ary ianao anie no te hanambady ahy teo fa tsy hoe. Hitanao fa marina ny voalazako? Vehivavy tsy vanona sy mpamitaka raha ianao ry Tsika. Noheveriko fa irony zana-domoina malemy paika irony kay saka manafika tsy fiompy an-trano akory. Mahazo miteny izay tianao tenena rehetra ianao e. Zakaiko foana raha ianao vadiko no mahavita miteny an'izany. Saingy tsy haiko na mba ho zakan'ny sainao raha averiko any aminao ireo teninao ireo na tsy. Akombony ny vavanao mipetsipetsiny io fa manirikiry an! Marary anie izany e! Ianao no nanao ny toetra ratsinao tany dia za indray no endrikendrehanao amin'izany? Ianao sy ny reninao no manitra farahidiny fa tsy zahay akory e! Dray, ao ve fa tsy hitsahatra hitady dokotera afaka hitsabo ahy fa Misy. aza vonoina ohatr'izao e! Marary anie izany e! Zao ny sahaza ny vehivavy taranakeva toa anao ary ataovy ao anatin'io loha poakatinao io a! Fa mifandrama ry tsika manomboka eto. Tsy manina raha izany no mahadiavolana ny sainao e. Atao izay tianao atao fa tsy hiteny akory aho nefa. Nefa inona? Ity e. Ka iaretako na dia mafy ohatr'izao aza. Ie. Dia mahazaka ary. Aleoko miala ato mihitsy fa mankaleo ana ny mahita anao sy ny ranomasom-boay ataonao ary. Tsy mody eo androany alina fa eo ianao. Mandehana re a! Izay ataonao fa tsy afaka mandidy anao aho na dia tiako aza ianao mba vadiko anao. Ka tsy misy ho didianao koa eto e! Hafa ny taloha. Iny any lasa ratsika eo. Mora miova tokoa ny olombelona ka. Aiza ny lokaloka nataony tamiko taloha? Tia anao aho e, hanaja anao e. Izay no nahatonga ahy roboka satria tsy naharitra ny halemilemin-dRadita. Na dia efa tao an-tsaiko aza izao aza ny fisalasalana. Akoho kely lasa mpapango aty ka lasa ambony vao tra-pahoriana. Ohatry, fa inona koa ity mampigonongonona anao re reto e? Sao dia mba hanozona le ty e? Ary fa maninona ianao miverina indray ka? Aza manahy ianao fa mbola tsy nanozona olo io vavako io. Mainka moa fa ianao vadiko. Naninona hoa ianao miverina indray e? Tsy nandeha raha izay no tianao ho fantatra e. Mbola misy asa miandry ahy kay fa nilaozako nandany andro taminao teto fotsiny. Tch! Setra a! Inona e? Miangavy anao aho. Lelafiko re ny faladianao fa aza mba anaovanao teny maharary ohatr'izany intsony aho e! Sa mahafaly anao mihitsy ny mahita tsy maim-bolomaso ohatr'izao? Ranomasina adala ny anao ka. Sa ny tianao hatongavana hoe mody saromana amin'ny ranomaso be ny asa ratsy tany aloha tany? Hum! Dia amin'izay aho tsy mino? Ohatra e! Manonofy atoandro ianao raha izany tokoa no marina. Hum! Ndeha hamita ny asako aho fa eo ianao. Ka manao ahoana izato tokantranonareo ato ry Tsika? Ary aiza setra ny ndry irery no ato an-trano amin'ity andro mbola vao maraina? Ao ihany izy ry Neny a! Saingy tsy niara-natory teto izay roa e! Mbola be asa hono izy dia lasa ao an'efitra ao ambadika ao ary tsy mbola taitra hatramin'izao. Tsy azoko. Fa nisy inona ry Tsika? Ary jereo anie ity ianao e! Fotsatsatra sy toa ohatran'ny malahelo lalina izany. Tsy hita izy ity ry Neny a! Tsy hay afenina intsony fa dia miharihary ohatry ny vay an-kandrina e! Fa misy inona? Tsy te te-hizohy aho taminao teo satria nifamaly be izay omaly hariva. Hum? Ataoko ihany tsy hitantara ny fiainan-tokantranoko aminao nefa. Fa nahoana ka? Za anie reninao zanako na dia misaringo boridamba kely toy izao aza e! Tantarao amiko ny olanao fa hanampy anao aho. Inona no nifamalianareo setra? Mafy amiko loatra ny vava ataony amiko ry mama a! Amin'ity izay mbola tsy mety miteraka ity e! Izany? Lazainy fa nanao makorelina angamba hono aho taloha ary reraky ny fanalana zaza. Ndry akaiky io. Nesorina hatramin'ny tranon-janako mihitsy aza hono fa nafeniko azy. Ry lanitra ô! Tena nahavita niteny an'izany ve setra? Tsy nampoiziko. Aleo fa hiezaka hiteny azy aho akia. Tokony tsy hanao toe-tsaina ohatr'izany mihitsy izy. Ary tsy vitan'izany ihany anie e. Ka? Reninao ve hono olona mahantra mitery alika ohatr'ireny dia hahavelona anao raha tsy hanao io asa io ianao? Izany rehetra izany mankarary ny foko daholo e. Saingy ny tokantrano tsy hahaka e. Ny vono sy ny latsa moa amin'izany manginy fotsiny. Ary aleo fa hanariko kely iny rehefa. Hay misy olona ato. Manao ahoana serisetra? Ohatry! Fa inona koa ity mbola mampanganohano ny masonao e? Sa manetsika heloka ato indray satria tonga ato ny mamanao? Setra! Fa inona moa izany ity toe-tsaina lomorina asehonao an-janako ity e? Aiza ireny voady nataonao teny ambony hotely masina ireny hoe ity sy hanaja azy ny kidonana iny kiatra? Ny arahabako tsy valianao tsy mampaninona ahy fa ny ataonao amin'io menaky ny aiko io kosa tsy ekeko velively an! Hein! Hay kosa dia efa mifanome loha tato indray ô! Hum! Ary tsy hitako koa moa izay idiranao amin'ny adinay e! Problème anay anie izany fa tsy anao e! Lehilahy marina ianao ka tsy fantatrao ny hamamin'ny zanaka ry setra. Ny zanakao moa mba tsy nahafantarako an'izany fa ok hazava. Hay! Ie. Henoko tsara izay vavanao izay a! Miomàna ndry ry tsika! Tsy avelako hijanona ato amin'ity tranon-demony ity ndry fa ndao handeha. Eto aza izany ny vava maika fa rehefa lasa aho tsy dia takin'inona. Hehe, ianao koa anie tsy dia ilaina loatra e! Humm. Ny atahorako aza sao dia hamindra fahantrana eto fotsiny fa rehefa vita ny tianao tenenina dia mahazo mandeha ianao. Zay izany Tsy vavanao. inona e, tsy raharahako. Na ho entinao any koa aza io tsy misy raharahiako an'io satria tsy mila azy intsony aho. Ny nakako vady azy aza nanenenako. Andray ry setra izany vavanao. Adinonao tokoa moa hoe toy ny reninao ihany io satria reniko. Ianao ve tsy maheno teny gasy teo hoe taloha izany e? Tsy vanona ianao ry setra. Eia. Tena mbola tia mitafy hodi-janak'ondry. Tsy raharahako e. Andao handeha ry tsika. Tsy hitako izay mbola tokony hiforetana ato. Efa tsy fon'olona intsony ny an-dry fa. Fony inona? Alika? Hum, tsy hahita anao eto intsony koa aho rehefa miverina eo a! Olona mandaginina mianakavy. Ny fanapahan-kevitrao sisa no andrasako ry Tsiky dia handeha tsika. Tsia ry mama a! Tsy hiala eto aho satria tokantranoko ity. Teto no goako ny mamy sy ny mafaitra. Ary na ho mangidy sy telo aza no mbola iainako eto dia zakaiko izany. Marina ela aloha ianao e! Saingy izaho no tsy mahazaka an'izao mahazo anao izao. Izaho no niaritra ny mafy taminao dia izy hanao ohatr'izao? Aza malahelo ry mama a! Manàna finoana fa mety mbola hiova izy e! Asa aloha. Ary andao ianao alefako mody aloha fa sao dia miverina eo iny dia hivazavaza eo indray ka. Tao ary e! Hiezaka hijerijery an'i ao ato foana aho na dia tsy tian'i Setra aza izany. Mahereza indry retsy a! Misaotra. Ity aloha misy vola kely ataonao saran-dalana hividianana sakafo kely e! Dia aza miasa saina be loatra amiko fa tsy haninona akory aho e! Veloma Neny! Veloma ry anako ô! Salama ny zanako. Salama dada sy neny a. Tahaky ny reraka ange ny fahitako anao izany ry Setra e. Fa misy inona? Tsy ohatry ny isan'andro mihitsy an. Eny tokoa lesy. Misy olana angaha ny asa ataon'ny lahy sa? Ah, tsy ny asa akory no manahirana na misy olana fa ny tokantrano e. Tokantrano? Fa maninona ny tokantranon'ny lahy? Tonga tao aminay tao ramatoa Bako dia nanaovan'izy mianaka adim-borontsiloza tao aho. Fa ahoana letia? Sao dia mba elah kosa ary no nanao vava tsy ambina teo imasony tao indray? Eny e, nifamaly be za sy Tsiky dia notantarainy tamin'ny reniny. Izay no niandohan'ny fifandirana. Ianao anie efa toroako hevitra foana fa ianao mihitsy koa no be loha be tsy mba mino izay lazaina e. Ary io any hoa iny vehivavy tsy haninona tsy haninona iny. Mba nijabaka koa aloha ianao tamin'iny e. Zahay koa ianao ry Sahondra fa hanondrana. Inona e? Hitanao no manoro hevi-dratsy ny zanakao hamotika fiainan'olona ohatr'izany? Mba misaina fa izay hitsin'ny vava dia lazaina daholo. Ny zanako koa rangahy ty tsy tiako hiaritra amin'iny olona momba iny a. Efa iny ihany no mba zanakao dia dia davinao tsy hanan-taranaka koa ô. Ho an'iza fotsiny izany ireto harena be sasana sy kelezana ireto ka. Hum, ok izay ry dada sy neny a. Toa lasa miteraka savorovoro be ho antsika koa izany resaka izany. Ny rainareo ihany io. Ih, fa tsy hitako intsony izay fanapahan-kevitra ho raisiko e. Ka ny renin'lahy ty toa ohatran'ny te handidy alohan'Andriamanitra ko. Ary tadidio fa ho very ialahy raha ny hevitr'i Sahondra no arahan'lahy. Nga. Aiza indray ialahy ny hahita tovovavy manam-pahendrena toa an'iny? Maninona lesy raha ny fitsaboana azy no atao sy karakaraina tsara? Ty tena lehilahy lehibe tsy misaina mihitsy. Akotsina any an'ohatr'izay Radezy lanin'ny kary a. Tsy niteraka nandritra izay 3 taona izay mety efa tsy hisy azo antenaina intsony. Marina ianao e. Eh, ajanony ihany izany resaka izany ka. Haiko izay tokony hitondrana ny fiainako fa nareo indray koa ty no toa hikorotandrotana amin'izany io. Ny ahy lesy tsotra ihany ry Setra, vadin'lahy iny ary andraikitr'lahy no mitsabo azy. Za aloha tsy mino hoe tsy miteraka izy fa mety ny ataon'lahy azy koa ngamba no mampikorontana ny taovany. Ny ahy indray a, dia tsy misy afa-tsy ny fisarahana amin'iny ihany. Ny fotoana mandeha, ianao efa mihalehibe rahateo ka mbola handany andro amin'iny ihany ve? Hum, aleo aloha aody ka. Misy ho sainina daholo izay voalazanareo rehetra izay e. Marary hatramin'ny lohako mihitsy aza. He izany mba lohan-drenin'ny lako. Ohatr'ireny tsy mba nandalo ady sarotra ireny vao nisy an'lah tao an-kibony tao. Ishi! Izay filazanareo azy fa ny ahy dia izay ihany e. Aa, lasa ka, veloma nareo e. Manahoana dada? Mandrosoa dia mipetrapetraha e. Manahoana ry ratsy a? Ary setra angaha efa lasa niasa? Ie, efa lasa vao maraina be izy ka. Ay. Aleo aloha haka kafe ho anao aho e. Lozako vetivety ianao a. Mandehana ary e. Izay ihany anie dia tonga e. Io dia mazotoa ianao ry dada fa ny soso maraina moa efa laninay ko. Misaotra akia. Ie. Ka inona hono maresaka any ry dada? Inona moa no vaovao efa tsy ity tokantranonareo tsy milamina ity e. Tsy hitako intsony izay tena marina. Ny marina? Marina momba ny inona moa izany ry dada? Tsy afeniko anao anaka fa sahondra aho isaky ny tonga any aminay any setra dia tsy mijanona mandrisika azy hisarahany aminao. Izany ve? Ny zanany ve hono efa lahatokana dia mbola tsisy taranaka koa satria ianao momba dia tsy misy azo antenaina intsony? Hay ve izany e! Tsy ataoko mahagaga ahy izany ry dada. Raha ny vavan'ny setra tamiko aza anie no tantaraiko anao ka vao mainka aho loza noho izany e! Izany? Saingy aleo ho irery izany e! Ihafiako ny tokantranoko noho ny fitiavako ny zanakareo na dia ilanjako zioga mavesatra aza. Aza matahotra ndry ry tsika. Hanampy an-dry aho ary tsy hanary an-dry izany. Izany ve? Na inona tsy fitiavan'izy mianaka anao na tahaky ny ahoana dia eto foana aho. Zanako ianao. Misaotra betsaka Dada. Tsisy fisaorana anaka. Efa mba mahafaly ahy aloha hoe tsy hanary ahy ianao na dia tsy tato an-tsaiko aza izany noho ny toe-java-misy aminay setra. Faly aho satria manana dada azoko ianteherana ho solon'ilay mbola tsy hitako hatramin'izay akory. Fa ny tiako tenenina anao koa dia izao. Nefa aoka ho resatsika mianaka ihany ity fa aza lazaina amin'iza n'iza. Aza matahotra ianao e! Fa resaka inona loatra izany dia tsiambaratelo be ohatr'izany moa e? Izao e! Rehefa misy fotoana iny aho na sendra tsy miasa dia ho tonga aty aminao aty. Ary amin'izay fotoana izay isika mianaka dia handeha hanatona dokotera. Mba hahafahana manara-maso ny fahasalamanao sy hijerevantsika tokoa hoe tsy afaka miteraka ianao na tsia. Izany ve ry dada? Faly be aho. Misaotra be dia be fa izany tokoa no tena fitiavan-janaka. Saingy. Saingy ahoana indray ka? Saingy malahelo. Ary naninona no novanao maloka indray ilay endrika mba efa falifaly teo iny? Raha tena mitombina tokoa moa ry dada hoe tsy miteraka tokoa aho, ianao nitondra ahy tany diso fanantenana. Izaho kosa vao mainka hitombo ny aretim-poko. Ianao anie tsy hoe olona efa marary akory e. Ary tsy hainao angaha ilay fitenenana hoe ny hisorohana raha salama tahotry ny harary, ny hitsaboana raha marary hitoerana amin'ny fahasalamana? Manàna finoana anaka. N'inon'inona miseho dia tsy handao anao akory aho. Fantatro ny adin-tsaina mianjady aminao. Toa kely ihany aloha raha izany e. Nefa Andriamanitra mahalala izay hitondrana ahy. Ankiniko aminy ny fiainana sy ny tokantranoko mba hahita filaminana aho e. Izany no zava-dehibe indrindra anaka. Dia misaotra anao koa ny amin'ny fisahirananao amiko. Ho lava andriainana anie ianao. Ho tanteraka amiko tokoa anie izany tso-drano tononinao izany. Matoky aho fa marina ilay teny hoe izay miantra amin'ny malahelo dia mampisambotra an'Andriamanitra. Manao ahoana mama? Tian'i mama mama fahatany. Za ry anona tsy niteraka vinanto vavy momba sy tsy afaka hanome zafikely ho ahy zany ah. Ary setra fa izy izao no ilaiko. Andray re ry mama. Fa dia inona loatra re ny ratsy nataoko anareo mianakavy no ataonareo an'izao ahy e? Angaha moa fidiny ho ahy izany raha izany tokoa no tena marina ka? Fa iza moa no teny an'ity fa lainga izany? Efa hita miharihary izao ko mbola be blabla eo ihany. Firy taona ve izay dia mbola hanamari-tena ihany kala-dala ity? Fa inona re izao ry mama? Ary anaty garazy ary dia efa maheno ny tabatabanareo. Ka ny vadinao ihany no be famaliana eto k'inona indray? Zaza ratsy taiza. Ny fanontaniako hoe aiza ianao dia tsy asiany valiny akoriny. Za efa ho adiny firy nijoro teto. Fady azy izay mba hampandroso. Fa inona moa izany tsy fahalalam-pomba asehonao ny reniko izany ry Tsiky? Sao dia mba heverinao fa rabako reninao ary io a? Hum. Ka za kosa anie ry Sitra tsy hoe tsy nampandroso azy akory fa vao tonga izy dia taim-bava no nararany tamiko e! Na dia ataoko hoe fo plastika aza ve ny foko tsy alahelo aminao? Ary mangina ny vavan'ity fa tsy ny reniko no vingavingaina ohatr'izany a! Efa hita izao fa tsy raharahianao izy matoa mbola hitako eto an-tokotany eto dia mbola be vava eo ihany kala ratsy ity! Ataovy mihitsy ry Setra a! Na ho faty any aza vao mainka mety amiko. Io avokoa ny anao ko ompiana ato fa tsy. Roasina andeha any amin'izay mahafaty azy any. Mbola hanody anareo ny ataonareo amiko sy ny ranomasoko latsaka noho nareo e. Mba olombelona nofo sy ra ihany nefa tsy manana fo mangoraka na dia kely aza. Indrindra fa ianao ry mama. Vehivavy anie ianao io e. Nefa dia sakinao ny mamporisika ny zanakao hamono ahy. Ary akombony io vavanao io sao mbola ampiako eo a. Sahaza anao tsara izao satria ianao tsy vitan'ny hoe tsy miteraka. Fa mbola tsy mahay an'izany atao hoe fahaiza-miaina izany koa. Maka loiloy. Tsy ampafiry ny kapoka natao an'i Jesoa Kristy izay vono sy teny marary ataonao isan'andro e. Mandehana ary an'i Tita la hoy izy hanao fahagagana ho an'i Tita tena favy sy mafy a. Ambarao azy hoe za mba ataovy toa an'i Masina Maria reninao ka mba asio zaza ny kiboko. Tia miteniteny foana. Ny endrika ataonao any no fanilo hanazava ny lalako e. Ary io Andriamanitra hamafoinao io no hitondra hafaliana ho ahy indray andro any. Hivavaka ho anao setra mba hanovany ny fonareo tsy mahay mankasitraka io. Esy aho e. Ie, ary mandehana andoary sakafo mama rehefa vita ny rediredinao e. Betsaka mandany andro ny enao. Ka raha tsy dahalo ny olona ko hoe hiova fo aho hiova fo. Oi. Mandehana andoharo e. Angaha tsy hoe reninao indray io? Za mbola hanosotra menaka an'ity masoko mangana nodarohanao ity. Andao hiditra ry setra fa olona manirikirina ianao a. Vinanto tsy vanona maha be vata korona fotsiny itony. Ha! Mampitandrina anao ary tsika a! Lanjalanjao ny teny aloaky ny vavanao sao ahitanao angano. Hay moa rehefa izaho no miteny dia hoe lanjalanjao? Satria tsy zakanareo ilay izy fa izaho no mahazaka ny ataonareo. Ataoko ihany ny tsy hamaly anareo fa nareo mihitsy no tsy mahay manaja tena tsinona ka. Hum! Manirikiry izany raha vehivavy marina. Andao ry mama fa aleo hivovoa eo io a! Hum! Andao mihitsy fa manirikiry na mijery ny masony aza. Tin! Ohatry ny tarondro sanatria. Oay! Azafady fa kay moa vadinao io? Manahoana tompoko? Manahoana se ry tovolahy? Mitady olona ve ianao sa? Aa, tsy mitady olona akory fa mba hiresaka kely aminao raha mba mety tompoko. Hoe ahoana? Eny e, hay moa izaho no mitady anao ihany ko. Mihaino anao ary aho e! Odry! Azafady fa tena variana loatra koa aho dia hadino koa ny nampandroso anao. Ndao handroso an-trano ry se a! Any tohizana ny resaka dia ialana tsiny betsaka indrindra e! Ee, aa ka! Tsisy tsiny izany akory fa za aza miala tsiny manelingelina anao manome veloma fotsiny ko. Ka ndao ara mandrosoa e! Izao ny aty aminay ry se a! Aza mihafahafa fa mipetrapetraha an! Misaotra indrindra tompoko fa dia hipetraka tokoa moa izany. Ie! Ka eny izato resaka se e! Bako aloha ny anarako e! Azonao antsoina ihany koa aho hoe Maman'i Tsiky. Humm! Tsy ito kosa no anarako tompoko ary faly mahafantatra anao ny tenako. Dokotera vao avy nahavita fianarana tany ampitan-dranomasina tany aho ary voatendry hiasa eto amin'ity kaominina Mahatsinjo misy anareo ity. Hay! Tsara kosa izany ko! Rehefa niresaka tamin'ny tompon'andraikitra anefa aho dia. Safidy ny tsy hipetraka ao amin'ny hopitaly aloha satria misy fanatsarana tsy maintsy atao koa ny tranona mpitsabo rehetra ary samy manofa trano daholo aloha izay ao anatin'ny fotoana tsy voafaritra. Hay ve e! Ka inona hono izany ny azoko hanampiana anao ary e? Araka ny nolazaiko anao teo dia mitady trano aho e. Rehefa nanontany tety amin'ny manodidina ihany aho dia ato aminao no natoron'ny olona. Satria efa nisy fotoana nampanofako trano tamin'ny mpianatra avy any an-drenivohitra izay. Saingy ianao ve dokotera dia ho tamana amin'ity trano tafo bozaka kely ity ohatr'izao? Aoka re marina e! Rehefa mahafantatra tsara ianao dia ho hitanao fa tsy olona miaingitraingitra velively aho. Izany e? Sady mbola jiro solitany koa anie no ampiasaina ato aminay e! Rehefa vonona anefa ianao ka tianao ny hipetraka ato dia tsy maninona fa omeko anao ny efitra roa ao ambany e! Aza manahy ianao Ramatoa Bako a! Tsy asiako olana na dia kely akory aza izany. Eny e, tsy maninona akory izany fa dia arahabaina ianao tonga tsy nantsoina fa nazesiko ny tongotrao ko. Fa rahoviana moa izany ianao no mikasa hifindra ka? Ianao koa dia mampime ka. Mety afaka 3 andro eo angamba fa mbola haka ireo fitaovana sasany ho entiko hiasa aho. Dia misaotra betsaka indrindra re Ramatoa Bako a. Ilay Andriamanitra manan-karem-pahasoavana anie homba anao. Tsisy tokony hisaoranao akory izany e. Za izao no misaotra anao tsy nisalasala fa tonga dia tamana eto amiko eto ko. Mba misy namana koa aho mantsy amin'izay. Dia tsy manofa izany ianao eto fa mipetraka fotsiny satria efitra tsy dia ampiasaiko loatra ireo itoeranao ireo. Sao mba tsy mety re izany e. Za anie efa mivonona ny hanofa e. Tsy misy olana hoa izany fa dokotera koa izany maka sarotra be mihitsy. Eny ary fa dia mbola mamerina ny fisaorana anao foana ko. Tsy voavaliko izao ataonao amiko izao fa Andriamanitra anie hamaly azy. Ny fiarahamonina misy antsika fotsiny no irariako ho tsara re a. Ie, izay indrindra. Za io mbola handanina ny toeram-piasako ao amin'ny hopitaly ao. Andao anao angamba aloha aho fa afaka 3 andro izany miverina eto. Avy hatrany dia mitondra ny entan-keliko aho amin'izay. Eny ary fa dia omena lalana ianao dokotera Toky a. Mandra-pihaona indrindra e. Eny ary ô. Ô dokotera a! Ah, Ramatoa Bako marina. Miantsoa ianao dia mipetrapetraha e. Tsy hipetraka angamba dokotera fa somary maimaika kely aho. Fa ahoana? Ka manao ahoana hono izato tokantrano vao kely izato e? Milamina? Oh, ay. Milamina tsara ka. Eh, Sady malalaka rahateo koa ilay efitra fa misaotra e. Ao atsimo ao angamba ataoko toerana fandraisan'olona dia ity efitra avaratra ity kosa ataoko trano fandriana. Eh, kosa. Tsy afaka mandà tsy handray olona mantsy aho raha sanatria misy marary tampoka ko. Marina tokoa izany dokotera. Ataovy izay hilaminany etsy izay tokony hampahazo aina tsara fa izao ny zava-misy tsy inona ko. Mahafinaritra izao ka. Ary hitako taratra eto sahady ny fitiavan'ny olona anao eto amin'izao fahavononanao izao. Mankasitraka re a! Singa sy ianao koa dia ohatran'ny lasa mifanaja be loatra ka. Antsoy fotsiny aho hoe Tsity dia efa mety e. Ary raha mety aza ianao dia aleo antsoiko hoe Neny satria. Satria nahoana ry Toky? Satria mbola tsy nahatsiaro tena hono aho dia efa narian'ny reniko raha araka ny fitantaran'ny renibeko niteraka ny dadako e. Izany e! Noho izany mbola tsy niantso Neny aho hatramin'izay fa Nenibe izay nitaiza sy nahatafita ahy ohatr'izao no nantsoiko hoe Mamabe. Saingy efa maty koa izy. Mampalahelo izany. Fa hono hoa ry Toky, raha tsy mahadiso. Fa inona moa ny antony ka hoe nanarian'ny reninao anao ka? Raha ny nolazain'i Nenibe dia toa hoe tsy navela hivady hono zareo noho ny resaka fihodirana e. Ny dadako somary manga ary ilay reniko izay mbola tsy hitako kosa fotsy fihodirana. Tsy nanaiky anefa izy roa fa nisisika ny hitambatra ihany ka nataon'izy ireo izay habevoka an'i Neny fa ee, tsy nisy vokany izany. Tena henjana kosa aloha ilay toe-javatra tahaka izany e. Dia tohizo e! Ka rehefa izany dia nanapa-kevitra zareo fa hisaraka rehefa teraka mama satria saiky niafara tamin'ny fanozonana hono ilay izy. Rehefa teraka kosa aho dia najanona teo amin'ny raiko fa Neny niala avy hatrany teo amin'ny toerana misy anay satria tsy zakany ny nahazo azy tamin'izany. Indrindra moa fa hoe mbola hifankahita amin'i Dada nefa voarara. Ah, ndray! Hay ve ohatr'izany ny tantaranao e? Dia io rainao io izany aiza amin'izao ka? Teo ihany hono izy nitaiza ahy. Nanampy an'i Nenibe saingy maty nisy namosavy izy. Ary tsy iza anefa izany fa mama ilay vehivavy niarahany talohan'i Neny ihany. Ry lanitra ô! Tena tsy matahotra an'Andriamanitra hoa ny olona sasany. Azafady ry Tsito fa toa namoa fota-mandry anao aho. Dia ahoana no nahalalana fa rafozany ihany no namorika azy? Talohan'ny nialany aina hono dia nidelira be izy ary ny anaran'io ramatoa io no tsy afaka tao am-bavany. Izany. Tsy tana anefa neny na dia notsaboina aza izy. Delira teo foana izy mandra-pikipin'ny masony. Tena mampalahelo be ve kay ny tantara nisy tany aloha tany e? Izay indrindra. Aoka izay ny fitantaranao ry Tsito a! Efa eto aho solon-dreninao ary aza manahy fa horaisiko toy ny zanako mihitsy ianao. Misaotra indrindra. Izay vao mirana ny saiko. Atoandrontsika mianaka teto ny andro marina a! F'izaho io handeha kely hamanga ny zanako aloha fa mba henonoy ny tanànantsika a! Mety 3 andro ihany aho vao mety tonga eto mantsy na mahery kely ihany. Ndao ary fa tsy maninona izany e! Ataoko izay hampientina eto fa mampamangy any amin'ny zanakao any. Misaotra re ry Tsito a! Soava didy a, tongava soa re ry Neny a! Yo. Orikaratsika velona ity a! Sokafy ny varavarana fa ho vakiko ity rehefa tsy hamoa tena. Ho avy re ahy e! Ao, midira re sitra fa inona ary ity mitabataba manala baraka ity a? Ka inona ny irarahiko an'izany anefa e? Ary miksa hidirako fa sao domiko eo zay vao hitsingiatitra ambony ambany eo ty. Setra! Inona e? Indray no fanomboka a! Nomboka inona? Aleo aloha esorina ny kiraronao dia ndao misakafo ka. Ndao izany vadiko izany. Za rangahy tsy mahavita mihinana an'izany fa omeo ny alika ihany ho lerany a. Dia mialà koa ianao eto akaikiko eto fa mahatsiravina ahy raha mahita anao aza. Ndao ianao ateriko eny ambony fandriana fa jerena ianao raha maharay tena intsony e. Esy. Ao, avia miankina eto amina haingana ny malala. Mba ianao tanana angamba iza no lazainao malemy a? Fa maninona ary ianao raha tsy manosika ohatr'izany e? Aa, tonga any ambony fandriana foana ah. Bandy amin'ny forme be zao ko malemy ah, malemy. Mandehana ary matory rehefa afaka mandeha irery koa ianao e. Izaho ato an-dakozia ny hamelatra kidoro fa tsy tiako ny fofon-taokanao. Lasa koa rangaha, olona vonga no tsisy ilavana azy. Ie, androany aho mbola vonga nofo dia tsy ilainao. Fa mbola ho avy anefa ny andro hivadihako ho frite e, amin'izay fotoana izay ianao hitady ahy. Odoy e, andraso foana. Nanao ahoana ny torimasonao ry mama? Mba tsy dia nihetsika intsony ve ilay lohalika ianao nidakan'ny omby izany? Natory tsara aho ka. Efa tsy maninona intsony koa retsy fa efa mba azoazo ah. Ndrisy ny tokantranon-dry manakory aloha e. Toa tahaka ny mbola tsy misy fiovany hatramin'izao ah. Eh, vola kakafotra ry mama ny ahy ka. Ny omaly tsy miova. Izany? Toa vao mainka aza mitombo foana ny olanako. Setra lasa sakaizan'ny toaka ary mamy lava foana vao miditra ny trano. Amin'izay alim-pody koa. Hitanao tamin'iny alina iny e. Ianao aza tsy fantany akory hoe ato an-trano. Efa tena tsy fitiavana intsony ny aza andry tsika e. Tsy hisy intsony ny fifanajana fa mihevery ndry tena. Ka inona ary hoy ianao no tokony hataoko e? Sa hiteny ahy ohatran'ny tenenin-dreniny amin'ny setra? Izy izao iny vao nifoha dia lasa fa tsy mba nijery ahy akory. Fa inona no teneniny tamin'i Setra? Ampirisihany mafy Setra hisaraka amiko e! Vavy izany nataony tamiko izany anie ry mamy e! Tsy zakako intsony ka lasa namaly azy mihitsy aho ny farany. Ka tsy hitako intsony izay vahaolana ankoatran'izay ny akia e! Tsy zakako ny mahita ny fijalian-dry ato. Olona botabota kely sy mahafatifaty iny ve kay ndry dia izao sisa no niafarany. Jereo anie ity ndry raha tsy lasa fotsy ato raha tsy lava mahia kely e. Aok'izay ry mama a! Tsy tanako ny ranomasoko mahita anao mitomany fa mangina ka. Hiezaka foana hanao izay azoko atao mba hanavotana ny tokantranoko. Nefa na dia izany aza hojereko ny lafy tsaran'izay teninao izay e. Olombelona ihany aho fa tsy hoe anjely mantsy ka misy fetrany ihany ny fandeferako. Ka ny azy anie anaka tanana efa zatra mitsotra e! Za aloha tsy hino mihitsy hoe setra no hiova izany a! Ankamantatra tokoa aloha raha izany no misy e! Saingy ankinina aminay ao ambony hatrany fa izy no mahay ny zavatra rehetra ary mahay manova ny olombelona ihany koa. Ndry anefa ity dia mbola tsy miova fa mitoetra hatrany ilay mahatsiky kely tambanivohitra sy ny fitiavan-dry vavaka. Za akia ity hijanona eto aminareo eto fa malahelo fotsiny aho dia nandalo a. Izany ve ry mama? Dia handeha sahady izany ianao? Fa tsy mba hiandry an'i Setra akory? Aleo aho handeha ka. Zarako aza iny tsy nahita ny fisiako teto akory sao hita an-dRamatra indray izay. Aza atao fantany akory hoe tato aminareo aho. Eny ary ry mama a! Na dia malahelo anao aza aho dia tsy maintsy manaiky ny zava-misy sy ny mety hitranga. Na izaho koa aza leo fifamaliana saingy mbola izay aloha ny fiainako eto e! Mahereza retsy a! Ary aleo aho handeha. Misy vatotra akoho kely iray nentiko ao ambany ao dia vonoy. Mahereza misotro rony ndry mba hampodipody aina ndry retsy a! Misaotra mama a! Ndao ianao miandalana ary e! Arahabaina ianao ry neny nahatratra an'izao tsingerin-taona nahaterahanao izao a! Ho lava andro iainana anie ianao, dia etsy Bahama midengana ao. Misaotra lesy a! Tongava soa koa ny an'lahy e! Arahabaina ry mama a! Ny Tompo anie hanome fahasalamana ho anao lalandava. Ary etsy mba ho feno kely aloha ianao e! Misaotra betsaka fa efa nanoroka ahy ny vadinao dia ampy izay e! Avonavon-mba ohatr'izany ve no mba havalinao ny fitiavana ianao ry Sahondra? Maninona raha tsy nasaina taty ry zareo raha zao ny ataonao? Za nga moa nanasa azy ireo fa tsy ny zanakao ihany e! Adalàna ny te hisolatsolana tahaka ny vinanto tsy mahare fosa aty. Eny e, fa haiko ry dada ny tsy fitiavany ahy saingy ny fitiavako azy sy ny fanajako azy no nahatongavako aty ah. Na izay sitrako aza anie efa fifamaliana ny nialana tany an-trano e. Tsy tiany handeha aty koa aho fa didohako fotsiny nankaty. Tiany tsy mahalala tsy tiana fa manaraka ho azy ohatran'ny zanaka alika tsinona. Ah, kombony io vavanao io ry Sahondra. Avy koa Ny zanakao anarina sy toroana hevitra hiova amin'io hadalana io. Aleo ngamba aho andeha hiverina any aminay e. Toa ny tenako foana no fototry ny olana rehetra. Efa nahavita ny adidiko koa aho e. Ndana mihitsy e. Tsy mahazo mandeha izany ianao ry Tsika. Rehefa tsy hilamina eto io olanareo io dia aleo hikorontana tanteraka mihitsy. Aa aleo handeha any izy ry dada. Io koa no tambatambazany io. Marenina ialahy a! Mba olona tia sy manaja an'lah ihany ve lesy dia izao ny ataon'lah azy e? Za ry setra mba gaga, olona mitsara velatsihy io. Za salama indray hono no angatahany fahasalamana fa tsy izy momba tsy miteraka io. Izao no izy e, tapaho eto ny hevitr'lah. Hanaraka ny lohan-drenin'lah lah sa hiova ho tia sy hanaja ny vadin'lah ary hitsabo azy? Humm, nofy kosa aloha raha izany ry dada a! Fa nareo ve te hitrotro zafikely sa te hibaby tanana mandra-pahafaty koa e? Mazava be izany ry dada a! Tsy mila intsony izy fa izaho no adala miforitra aminy eto. Bien sûr! Ary kaly ity kay mora mahazo lesona kosa ko! Mazava izay e! Misaraka nareo manomboka androany. Aleo aterina any amin'ny reniny ny zanak'olona rehefa tsy tianareo. Atero any mihitsy koa e! Ary ianao moa ry dada inona no mba tombotsoa azonao amin'ny fiarovana ny kiala foza orana taloha io e? Andray ry setra izany vavanao! Hainao ny manilika ny tsy fiterahako tsiniko! Nefa anie ka ianao no santatra nibatako sy nanalako ny virjiniko e! Azo amboarina daholo izany ry kiala a! Izany koa ve dia ho azo inoana e? Tsy te hahita anao intsony koa aho e! Mankahala anao hatramin'ny tsy naiko mihitsy. Ampy izay e! Zay izany ny hevitr'lah farany ry Setra a! Ee. Sao dia hanody an'lah lesy izao zavatra ataon'lah izao. Inona e? Fadio any koa rangaha raha tianareo a! Inona? Leo a! Toa io foana ny anao narovarovana eo ko! Zany hono Radezy ô! Akombony ny vavanareo sao fialahako ny tehamaina eo e! Lasa koa aho e! Ampy izay ny fandeferako taminao ry Setra sy Ramatoa Sahondra. Veloma nareo. Ezy. Faly izany nareo izao fa tanteraka ny sitraponareo mianaka ô. Mandehana koa manaraka azy any raha malahelo e. Humm. Ka inona moa no mbola nijanonanao ato an-tranoko ato indray fa tsy tonga dia tohizana ny lalana e? Ataoko efa vita ny veloma. Dia sahanao tokoa moa ry setra ny hisaraka amiko ankehitriny o? Ee. Tsy nasianao hasiny sy vidiny akory ny voady nataonao teny ambony hotely masina sy ny fanekena teo anatrehan'ny fiangonana. Humm, tsy misy iasako saina ny amin'izany ry anona a! Izay tokony ahitako vehivavy hasolo anao farak'izay haingana izao mampiasa ny saiko fa tsy izany. Olona tsy matahotra an'Andriamanitra raha ianao ry setra. Fanambadiana naorina tao anatin'ny firy taona dia sahinao ny mandrava azy ao anatin'ny ora iray? Ee. Saingy efa tsapako aloha fa tsy tia ahy intsony ianao e. Ary miandry ny tsodrano avy aminao aho io dia handeha koa. Tracy! Raha izany indray no resahana, manana bobaka be ny aty ka! Lasalasa any ianao dia tsara tsodrano hoy Rasokininiky izay. Raha izany Andriamanitra izany indray aloha dia tena matahotra mafy azy aho e! Izany mihitsy aza no antony tsy hidirako fiangonana intsony fa sao dia mifanehitra aminy aho ka ho raharaha be. Ny kapoka nataonao ahy aloha zakako hatreto fa ny kapok'Andriamanitra tsy rarahianao io lehilahy ianao raha zaka izany. Eii. Voaraiko tsara ny tsodranonao Andriamatoa ary aza matahotra ianao fa vao mangiran-dratsy io andro io dia tsy ho hitanao ato intsony aho. Tsy filazana ho azy ihany rangaha, na mbola hisy vely maro tokoa aza io zaka mibandy foana, tsy mahalala ny setra angaha? Misaotra anao aho tamin'ny vitanao tamiko hatramin'izay ka hatramin'izao e! Mbola mirary soa anao koa mba hahita ny soloko araka ny voalazanao teo. Ary enga anie mba tsy olona momba toa ahy e! Raisiko tokoa ny firariantsoa ataonao ka! Fa ohatran'ny hoe mifangaro antso-tody izany ilay izy ka tsy quoi! Izay zeraintsika drodrika e! Mahazo mandeha amin'izay ianao fa izay ihany no nandrasako anao e! Saingy hiangavy faraina anao ihany aho hanatitra rahampitso. Zoky no mitaky an'izany ary fara-adidy tokony hataonao amiko koa izany. Ekena re Ranavalomanjaka a! Tsy maintsy hisaotra an'i Rabako aho tamin'ny fampindramany ahy anao nandritra an'izay 3 taona tsy nahitam-bokatra izay. Ary aleo handeha hanala azy aloha fa tsy. Tsito a! Ahoana izay ry mama? Misy ilana ao angaha? Mba entiko kely aty anie ilay mangazon'omby any an-dakozia any azafady e! Efa ho lany mantsy ireto mololo ireto. Ao fa alaiko vetivety ary e! Sady za koa mbola andeha hidina kely any amin'ny hopitaly any. Aza laniana tsara eo ireo vilim-bary ireo ry ilay sada mena fa ho noana eo a! Mangahazo kely fotsiny no avy eo ary miampy rano kely dia izay fa rahariva indray ny manaraka. Tsingintsingina eo. Ty ilay izy ary e! Odry! Ary f'angaha moa ny omby ry mama miteny no miresaka dia miresaka anie nareo izany e! Tsy miresaka izy ka! Fa hainy kosa aloha hoe izy no resahany e! Izany? Mhm. Za gaga hoe ny ombin'ondry ndre vao mipaika any amin'ny 9 ora maraina dia avoaka ao am-bala ary andrasana eny an-tsaha eny nefa ianao kosa ity dia tsy miala ato am-pahatra ato. Ato foana ny fahanana sakafo. Mety inona re no antony e? Ka iza moa ry Tsito no andeha hiandry azy eny an-tsaha eny a? Ary ianao milaza fa zanaka ambanivohitra taloha nefa tsy hainao akory hoe inona no dikan'izao? Ka tsy fantatro kosa anie e! Izay rahateo tsy mba nanana omby izany fa mijery ny an'ny olona fotsiny ko. Io ny atao hoe omby afaha e! Sady tsy ampiasaina izy no tsy avoaka fa atavezina dia rehefa matavy amidy eny amin'ny mpivarotra eny hovonoina. Hay va re e! Hitako izy ity no efa matavy be ko! Ary nisy fiara tany miakatra aty amintsika iny ry mama a! Eny tokoa! Ary an'iza hono izy izany? Humm! Tena le zanako re ry Tsito a! Tsy kisetra vadiny ary ny dadany ireny. Zany? Humm! Tsara kosa izany ko! Inona moa izany fa dia tanteraka ilay fiteny hoe toy ny rano madio ao an'ala tsika e! Tonga namana dia ravoravo. Izay indrindra! Ary mety hitondra vaovao mahafaly raha izao fahitako azy izao a! Za aloha aleo handeha ry mama. Raiso ny vahiny fa za mbola misy olona hovonjeko. Nilozako ianao? Mandehana re fa tsy maninona. Efa vita koa ity ny famahana ny omby. Manahoana nareo telo mianaka? Salama daholo? Salama ramatoa Bako a! Ianao manahoana? Salama. Ary izato zanako vavy ato tsy ahitan-teny sa mbola reraka ny lalana? Ao mandrosoa aloha nareo ary e! Ento any an-trano ny vahiny ry Tsiky fa hanasa tanana vetivety aloha za a! Andao mandroso ry Dada a! Mazahoa sisa. Ie, misaotra anaka. Ary ialahy nga tsy mipetraka ry Setra no manao labozia be eo? Fa hipetraka ahoana koa moa e? Ny fotoana mandeha, tsika mbola hody fa tsy hijanona eto akory. Mba asio hasiny ihany lesy ny tokantranon'olona fa tsy mitovy ny any amin'ny lany eny aty e! Efa tsy atao mahagaga raha ny fombany io ry Dada a! Aleo izy hijajiry koa rehefa zay no tiany fa mama koa iny efa tamy e! Ditran'izay zaza izany marina. Odry! Ary fa maninona Setra no tsy mipetraka sa mbola vizana? Za dia gaga. Ka ianao ela loatra ko. Tsy handany fotoana ela be eto akory izay fa. Eto ny resaka ry dada. Tsy azoko. Fa misy inona ry izy telo mianaka no toa mifampijery fotsiny ireto nareo a? Izao re no izy ramatoa Bako a. Tonga hanatitra antsika izay fa nisaraka izy roa. Hainao ihany moa ny ditran'ny setra sy ny mokon-dohany tsy azo tenenina sy ahitsy io. Nisaraka hoe? Eny ô. Izaho manokana nahita sy nahatsapa fa tena nanaja ny tokantranon'izy roa tsika. Saingy tsy izy no tompon'ny fanapahan-kevitra fa le zalahy ty sy ny reniny izay samy adala tafaraka e. Atsaharo kely ny vavanao ry dada a! Ianao mihitsy no nadala miantra olona ohatran'izao. Milamina aloha ry Setra a! Aleo ny rainao hanazava. Aa, ela be rangaha zany a! Io fotsiny zanakao fa tsisy ilavako azy tsony de vita fa tsy resaka efa lany andro zany no mbola tsipotsiponina tsirairay eo. Andeha koa raha mbola tamana ianao ry dada ka. Ee ee! Moramora kely ny vavanao a! Esia! Sao heverinao fa omby io na entam-barotra eny an-tsena ka hoe rehefa vitanao ny sitraponao sy ny hadalanao dia ariana? Manana ny zony io olona io fa tsy kiraro ka ataonao amin'izay tianao hanaovana azy. Miala tsiny re ry mamantsika, za efa hafanena nananatra sy niteny azy amin'io lohobeny io mihitsy fa tsisy nohenoina e, hitanareo amin'izao ny ditrany. Zary mama tena afa-po tanteraka sy efa nanao izay vitako mba tsy harava ny tokantranonay aho. Saingy indrisy fa very maina tahaka ny rano natao tondraka volon-gisa izany. Zay izany ko inona intsony moa ny andaniana andro eto e! Ny alika no miverina amin'ny alohany ry kala kely ty a! Aleo mandeha mivoaka ny tranoko sao zerako ny vatako tay eo a! Fa olona inona re tony ry lanitra a? Lasa koa rangaha fa eo nareo sy ny vory matinareo a! Tsisy azo antenaina tsony io fa efa kôtin'ny maty any. Ie! Zany ny bitran-janakao Radezy! Hitaiza nareo hitaiza an'iny sauvage be iny. Mifona ho azy ary izy mianaka. Mamelà ny helony fa tsy fantany izay ataony re e! Aza mijery ny hadalan'i Sahondra sy Setry nareo fa za jerena. Aleoko koa azy tsiky tapa-kevitra toy izao fa na za aza tsy mahatanty ny hanaovan'i Setra azy tsony. Za ry dada tsy mitana alahelo amin'izany a! Mitsodrano azy ary aho mba ary mbola mivavaka ho azy mba hiova sy hilamina ny fiainany any aoriana any. Noho ianao Radezy dia hotoniko ihany ny foko fa raha ny hatezerako no ampandriko amin'ilay biriky lahy iny. Enjehako any iny. Misaotra indrindra ry izy mianaka. Misaotra anao koa ry Tsiky fa tena olona madio fo tokoa ianao ary tsapako izany hatramin'izay ka hatramin'izao. Nefihinao ny tokantranonao na dia feno fijaliana sy zioga mavesatra aza tao. Ny fitiavanao an'i Setra daholo anefa no antony ary mbola isaorako anao koa ny fanapahan-kevitra noraisinao. Tsisy tsininao akory izany fa izy no adala. Tsisy isaoranao izany ry Dada. Izy no nanao ny hadalana fa tsy ianao akory. Ary aza manahy ianao fa na izao aza ny zava-misy dia raiko foana ianao ary tiako foana koa. Eny e! Tsy afa-manoatra isika fa izay koa ny fandaharana nomen'Andriamanitra dia zakaina. Aleo ny fiainako avy no banjinina fa ny tsy tia aleo koa handeha any e! Eto aho dia mbola mampanantena anao ry maman'i Tsiky fa nisy zavatra nampanantenaiko azy izay ho fanampiako azy nefa aleo mba ho resakay mianaka ihany aloha ny amin'izay e! Eny ary koa, dia misaotra anao koa aho noho ny fitiavanao ny zanako Radezy a! Ho lava andro iainana anie ianao. Aleo ary izy mianaka hody angamba ka! Efa lasa ihany izany lery izany fa mbola mamerina ny fialantsiny betsaka aminareo e! Ndao ary miandalana ianao fa sao dia lozan'ny setra ao koa e! Ie. Misaotra betsaka amin'ny fanampianao ahy. Tsy ho ela dia hiverina haka anao aty ry tsika. Tsy azoko. Haka azy ahoana indray ianao e? Zavatra hafa mihitsy re izany ry mama a! Ilay resakay manokana. Ndao indray ary ko! Iza ry Tsiky no dokotera Tsito a? Hay e! Voatery hitsabo eto amin'ny hopitaly be Mahatsinjo izy saingy noho ny fanamboarana ny trano tokony hitoeran-jareo dia voatery tsy maintsy manofa trano daholo aloha ny dokotera rehetra ao. Izay indrindra. Avy navita fianarana avy any am-pita izy, any am-pita izy, any am-pita izy izao voatendry ho aty izao e. Faly mahafantatra anao dokotera Tsito a. Torak'izay koa ny tenako. Izy kosa dokotera no Tsiky a. Zanako vavy. Faly mahafantatra anao. Dia mba tianao ve ry dokotera ny manofa an'ity trano bongo kely misy an'i Mamy ity? Izay tsy tokony hifanaraka amin'ny filanao akory. Aiza kosa e! Trano bongo hoy ianao? Fa misy ronono a! Ary izao mihitsy aza anie no tena tiako e! Sady za koa tsy manofa fa mipetraka fotsiny. Isaorako ny reninao amin'ny fahatsorana indray atsy nisalasala akory aza. Hay va re e! Za ne gaga hoe hevitra tsy miasa akory anefa dia ampanofain'i mama e! Aiza mba nahalala fomba ihany. Olon-dehibe anie ary kalakely ity e! Fantatro izay tokony hataoko. Ary ilaozako vetivety kely aloha nareo fa hanome vilon'omby aho e! Ie, ka inona vaovao tsika? Dia izao hitanao izao re dokotera a! Tsy ambony tsy ambany tahaky ny lohalika alika hoy ilay fiteny izay. Hafahafa anie ianao izany e! Ary maninona tokoa hoa ny vadinao sy ny rafozanao no tsy nijanona akory nefa izao vao tonga taty e? Azafady amin'ny fanontaniana raha tsy mahadiso. Tantara lava be ny amin'izany dokotera a! Tsy ho voatantarako aminao fa ho fantatrao miandalana eny ihany e! Izany? Tsy maninona re! Fa zao akia. Hoe ahoana dokotera? Antsoy fotsiny aho hoe tsy dia efa mety kia. Zay koa no efa mahazatra sy ny reninao ary mety ho gaga aza ianao izao satria antsoiko hoe mamy izy mantsy. Ianao koa dia mampiomehy ka. Inona moa no tokony hahagaga amin'izany e? Ianao aza mba mangalatra ny reniko ko. Non ka! Tsy mangalatra fa efa niera tsara mihitsy dia nanaiky izy. Mivazivaziko re izany ah. Normal izany satria efa lehibe koa anie mamy e. Fa tsy hoe tovovavy kely akory ka mampisalasala raha antsoina hoe mamy. Ary ianao be vazivazy e. Eh, herintaona sahy ity no naharava ny tokantranoko. Toy ny nofy sisa ireo fifaliana tany am-piandohana satria niova mangidy tsy hay nosotroina izany taty afara. Ny nampalahelo anefa dia rava tahaka ny tsy nisy koa ireo soratra ara-panambadiana izay mba tena namaky ahy tamin'izany. Lasa saina be anie ndry izany e! Tsy hitanao akory ny niakarako taty? Oay, ahoana izay ry Tsito? Misy hanampiana anao sa? Misy resaka tiako atao aminao izay raha sitrakao ry Tsika. Sady tiako raha izao tsy mahita an'i Mamy izao no hanararaotako hilazana azy aminao re e! Ohatry ny hafahafa sy mampatahotra anie izany teninao izany ry Tsito e! Mba marina moa? Sa ve hiala ato aminay ianao dia tsy tianao no hitan'i Mama? Tsy dia tsia kosa e! Tsy misy idiran'izany ilay izy fa hanamafy ny mbola hiteraka eto aza raha ekenao ny fangatahako. Tsy azoko mihitsy izay tianao hatongavana ka! Fa vao mainka ary maizina amiko mihitsy. Fa ahoana ry Tsito a? Izao re e! Efa fantatro daholo re ny tantaranao sy ny lasanareo tany aloha tany ary za koa moa efa nilaza momba taminao. Na dia izany aza anefa ny zavatra efa nisy dia tsy haiko sakanana ny fitepon'ny foko izay manesika mafy hanambara aminao fa. Fa maninona no toa ilaozanao mitanondrika fotsiny e? Tia anao ary tsika. Ary vonona hampiakatra anao ho ravako ny tokantranoko indray. Tsito a! F'ianao ve adala e? Olona tanora kely eo ianao dia izany sara-bady no andeha ho tiavina? Sady zary tsy tofoka sy leo an'izany fanambadiana izany aho. Ary efa ela aho no tapa-kevitra fa tsy hiditra amin'izany intsony. Aza atao an'izany moa ay. Indray mandeha ve ianao mimanta vary dia handeha votsotra be sahady? Aza matahotra ianao fa efa namakafaka tsara aho vao nanambara izany taminao. Fitia tendro-molotra fotsiny ianao ry Tsito a! Noho isika lasa nifandray be teto angamba. Mino aza fa tsy ao an-tsainao akory ilay hoe za momba tsy miteraka. Fantatro tokoa izany ary mbola vatofantsika manamafy ny fitiavako anao aza. Tiako no milaza aminao fa ny fitiavana tsy voasakan'ny olana izany e. Hiara-hitady vahaolana isika raha sitrakao. Aa ka! Aza miresaka amiko momba an'izany intsony ianao raha mbola tianao ny hifandray amiko. Aleo ny fiainako amin'izao foana fa leo be an'izany vadivady izany aho ka. Azafady ary raha nahatezitra anao ny nanambarako izany taminao e. Na tia anao aza aho nefa dia fantatro fa tsy azo tenena sy baikoina ny fitiavana satria misy fotoana aho natao hifohazany. Tsy adala aho akory raha mitia anao fa fitiavana madio avy ato am-poko no omeko anao ka vonona aho ihany raha mba tianao ihany e. Aleo hijanona any izany resaka izany ka. Mampitamberina ny ratra navelan'ny efa lasa fotsiny. Mitedava aho fa ry Tsito fa za tsy amin'izany intsony a! Mino aho fa ny vavanao niteny ny ela raha misy tianao any dia ahazo ianao. Aleo fa tsy hiresaka an'izany intsony ary aho e! Saingy hamaranako azy fotsiny dia izao ry Tsika. Za koa tsy hanambady mihitsy raha tsy ianao no lasa vadiko. Adala ianao. Fa inona koa ty mahasemposempotra ny lava any e? Ny mantontona aza ve lesy tsy atao intsony fa tonga dia miditra fotsiny tahaky ny omby? Eny tokoa ary Setra, fa inona no mahazo anao e? Vaovao mahafaly ry dada sy neny a! Ary izay neny vao tena ho faly sy ravo amin'izay satria. Satria maninona mitonia aloha ianao dia miresaha tsara ka. Tsy hitako izay tokony hahafaly amin'ny fahasemporana avy any mantsy. Sady tsy mazava amiko mihitsy ka. Ry mamy tony koa rangahy dia tena tsy mahataka-javatra mihitsy ka. Elah mihitsy ny sampona sy misy fahavoazana lty a! Tsy rony tsy vetineko hoe faly sy ravo, mampimetsy. Sampona tsy misy fahavoazana ve ry dada dia hahavita zaza roa ao anatin'ny taona iray a! Tsy azoko mihitsy nareo. Inona tsara ve lty? Fa ahoana tokoa izany ry Setra? Zaza roa ahoana fa za koa aza tsy mahazo an'izany a! Hitanareo, ny sipako izay re ry izy roa efa niaraka tamiko hatrizay a! Mbola tsy nisaraka akory aza za sy kala momba iny dia efa teo foana ireo. Zany? Bevoka daholo anefa izy roa amin'izao ka tonga hilaza aminareo aho hoe entiko aty tsirairay izy ireo dia izay tianareo no alaiko vady. Efa hitapiko angamba ialahy ty. Ohatry. Hatramin'izay tsy nisy bevokako izao vao hisy an'izany. Sao dia nitapitapom-pahasoavana lesy ka hibabiko soa mita rano a. Moramora amin'ny lahy tokoa mantsy izany hoe zanak'olona roa samy hafa no iray bevohoka a. Ka hita izany fa fahasoavana ko inona? Ese. Ary ianao Radezy maninona no tsy mba faly akory a? Nefa mba hanana zafikely ihany izany. Eto aty mihitsy ry Setra fa mba ho hitanay izany vinanto vavinay vaovao izany a. Dada ve moa tsy le sipa tsy miteraka iny ihany no mba reveny e? Lasa aloha ry neny haka an'i Ikala Jessica ary an! Iny no entiko voalohany eto aminareo mantsy. Mifalia marina ramatoa ty a! Dia arahabaina nahazo fahasoavana ny zanakao. Zanako irery angaha fa ianao ve mitapy e? Zanako. Ary angaha fahasoavana ho ahy irery izany fa tsy ho antsika koa? Na adala mihitsy aza no lazainao tsy maninona ka. Dia mifalia aloha fa mbola ho avy ny andro tsy hampifaly anao intsony. Za kosa andeha ho any amintsika aloha mba hilaza vaovao azy. Aleo ny fahasoavana ho anareo mianaka fa nareo no miara manimba fiainan'olona dia miaraha koa mibaby ny vokany eo. Lasa ianao mandeha any fa manirikiry e! Be vava. Tena faly loatra ny foko ry mama. Tsy hitako intsony izay hasiako ny tenako. Eny e! Vaovao tsara tahaka izany moa ve akia tsy hahafaly? Na za koa aza faly saingy. Saingy ahoana indray ry mama? Zava-dehibe tahaka izany ve dia handeha hasiana rahona mitatao indray? Ka eo indrindra akia. Fa ahoana? Moa tsy ny vavanao ihany no nilaza fa tsy hiverina amin'ny setra intsony? Eny e! Za mihitsy no niteny an'iny ary tazomiko ny teniko ka! Ka ahoana indray ka? Efa tsy anjara nenay matoa tsy tao anaty tokantranonay ny sy izao fahagagana nasehon'ny Tompo izao ry mama a! Tena mahay zavatra tokoa ilay Nahary ka! Hum. Ary tadidio sarao tsara aloha ireny fanafody nasain'ny dokotera hanina ireny a! Hum, eny e! Dia ho entina aiza moa izany ity hafaliana tampoka ity aloha e? Aza matahotra mama e! Za nga moa heverinao fa antitra ka! Ataoko mbola misy jerena kely ihany koa! Za ve nama efa tena nampionona ny saiko sy ny foko fotsiny hoe tena momba tokoa? Hay kay ny taova ato anatiko no mikorontana tsy mety milama mihitsy e! Tsy fantatro akory izany hoe mahatambamboatra. Dry ty koa re tsy mampime ka! Ary aza lalaovina fotsiny aloha ity vary fa ano! Isika mianaka variana miresaka dia nangatsiaka fotsiny teto ilay sakafo. Hum, tena tsy hahahinana mihitsy aho aloha ry mama ka! Feno hafaliana ny foko ka zary voky ho azy koa ny kiboko. Alamino ary rehefa tsy hihinana intsony ndry e! Ataovy ao anaty vilany eo io laoka io dia hariva indray hohanina. Eny re ry mama ô! Ndry ve hiaraka amiko haka vilon'omby sa ho aiza izao? Aa ka, mbola misy zavatra ho atao fa aleo mama reny moa mandeha any androany e! Ary tsy hita ve ry mama mety efa ao? Vao haingana teo izy no tazako tonga tao. Lasa ary aho fa omeo rano io omby io rehefa avy eo an! Eny re ry mama a! Odo ry Tsito a! Mahazo mandroso ve sa. Mandrosoa re ry Tsiky fa aza manany ihany eo a! Ka soa dia mbola misy olona ato aminao ko! Misy? Ary maninona ny Tsito no kivy be tahaka izao? Sa misy olana? Tsy misy ka! Somary reraka fotsiny aho dia malaina be. Hay! Mbola tsy nisakafo izany ianao io raha ny fahitako anao ka! Tsy mazoto mihitsy aho ko! Tsy haiko hoe inona no antony. Ka inona no miresaka ry Tsika? Aty aminao e! Tsika, Hum? tapaka ny hevitro fa hiala ato aminareo mianaka aho. An? Tsy azoko. Fa misy inona? Inona ny antony ialanao tampoka be tahaka izao? Sa nisy ratsy nifanaovana ve hatrizay ry Tsito no dia handeha ianao a? Ah, tsisy akory ka. Za nefa zatra mahita anao eto foana dia ilaozanao. Izay mihitsy koa no tsy zakako e. Na za koa aza efa zatra anareo sy mama loatra saingy ny fahitako anao no toa hamparary ny foko fotsiny. Fa angaha hono ny tenako lasa ratsy tarehy be no mamparary fo anao toy izao ka? Tsara tarehy tokoa ianao saingy ny fandrarahanao ahy tsy hiresaka ny fitiavako anao no tsy zakako e. Ianao rahateo efa nandrao anah fa raha mbola mamerina izany aho dia tsy mahazo miresaka aminao intsony ka aleoko manalavitra anao ry Tsiky a. So. Ao ary mamerena miteny amiko farany raha izay no afaka ny alahelonao e. Saingy farany hoy aho an. Ie, faly sy mihanihany ahy ianao satria tsy eo aminao izany atao hoe tia tafahoatra izany e. Nefa moa atao ahoana e? Izao angamba no tonga amin'ilay fiteny hoe maniry manitra tahaka ny alika miambozon-koditra fotsiny aho. Dia ianao izany ilay alika dia izaho no mba hoditra iombozonanao raha azoko tsara ô. Raha izaho aloha no eo amin'ny toeran'ny alika tonga dia alaiko ilay hoditra e. Zavatra tiako ve dia iambozonako fotsiny eo? Tsy azoko mihitsy ianao ity ry Tsiky ka. Maninona? Sady mampiditra ianao no mamoaka. Fa mbola mahazo miteny farany tokoa ary ve za alohan'ny hialako eto amin'ity toerana ity e? Mahazo miteny ianao ka, fa aza atao tonga dia veloma fotsiny. Oay, fa inona koa ary io ambony io izany? Na aiza? Jereo anie ry Tsiky e! Io ambony io e! Mouah. Tsito, fa maninona no norohanao? Tiako ianao ry Tsiky ka tsy hatro intsony aho. Miala tsiny aho. Izany ve? Eny e, tsy manome tsiny anao aho satria. Tohizo ny teninao fa tsy misy ambara intsony aho ka. Satria tianao koa aho Tsito a, ka manaiky ny fitiavanao. Izany? Raha sitrakao aza dia ampio ilay oroka teo fa tsy ampy ahy. Izany ve akia ry Tsiky? Chut! Feno mafy aho dia horoa indray raha sitrakao rahavako. Fa inona koa ty mampivovoa an'lah avy any ry seza? Ary ny varavarana moa nanao inona an'lah natosiko lah mafy be tahaka izany? Fa maninona ianao zanako a? Inona no mahazo anao teneno amin'ny mama haingana? Tena tsy vanona le Jessica anao ry mama. Fa maninona? Fa mitaka tsy vanona e. Zay elah. Atsaharo aloha ranomaso dia tantarao haingana ka. Zao ve lesy mba lehilahy? Ny toerim-bady tao angamba ny anao ry Sahondra. Marenina aloha ianao e. Azafao ry Setra. Tsy izany aho. Nilaza izy fa handeha hividy fitaovana hiatrehana ny fiterahany dia naka vola taty amiko. Nomeko an'izay tokony mahazo an'ireo fitaovana rehetra ireo izy saingy. Saingy tsy mividy akory izy sa raha naninona ry ty? Ah, tsy hiteraka eto amintsika hono izy fa handeha any Tamatave satria any ny reniny dia hoe omeny azy koa ny vola hiterahany any miampy frais dia. Any izy no mividy an'ireo fitaovana ireo. Zany? Za nefa tsy nanaiky satria ny zanako voalohany ve hoa dia tsy ho eto anatrehiko no ateraka. Eh, dia ahoana hozy? Nisisika ihany ve izy ny handeha sa? Aza tapahanao aloha ny fitantarany fa henoy hatramin'ny farany e. Tohizo hoe lesy e. Eh, tsy nety nijanona izy fa ny handeha ihany no sady notereny hanome an'ireo vola tsy maintsy ilainy rehetra hono. Ny eo am-pelatanana nefa mbola tsy ampy rahateo. Loza koa izany ry Setra marina a! Hay koa ny anao vehivavy misy toetra be tahaka izany ko! Nefa ny fahitana azy dia bonaika be ohatran'ireny iny indray. Mikaikery ny amboa kely tian'i Lala zany. Izay indray koa ianao. Fa mbola tsy mazava amiko hoe mpamitaka izy. Rehefa nandà hatramin'ny farany aho dia tezitra be izy sady niteny hoe na hanome vola hono aho na tsia dia tsy maintsy handeha izy satria efa misy handefa vola ho azy. Ity aloha ny mouchoir e. Ie, ary tsy ho any Toamasina izany izy fa handeha any Fianarantsoa. Andrekako. Ie, raikitra ny fifamaliana ary mbola namafisiny ihany fa tsy zanako hono io ankibony io fa ny volako fotsiny no niarahany tamiko sy nanekeny mody ho vadiko ary any Fianarana no misy ny bandy nahabevoka azy io ary handeha hody any hono izy. Any ny vady ry zareo. Lalina izany ry Setra marina a! Tena tsy ampoizina mihitsy ny fizotran'ny tantara rehetra. Ary raha ilay voangy izao no nekena dia mety nanahoana re? Mahereza nareo mianaka e. Votsotra indray izany izao ny faharoako. Ny anao koa izany? Izao no ataoko an'lah ry Setra. Aza manao ny tena latso tratry ny aliko lah. Fa manatona an'ilay mpitsabo dia jereo ny momba an'lahy. Efa ela no nampirisika fa elah no erany. Dia efa lasa tao koa izany kala ratsy iny e? Efa lasa e! Tandrika ako. Tapa-kevitra tokoa ary ry dada ary tsy hiandry ela intsony. Ny amin'inona? Misaotra anao ny amin'ny torohevitra. Elah anie zanako sady tiako fa saingy be loha e! Jereo ny renilahy fa gina tsy nahateny intsony. Antsito a! Ahoana akia? Tena tsy mahazo aina mihitsy aho fa marary be foana ny lohako. Moa za koa misalebolebo sy malemy be. Nga? Sao dia mba voantazo mahery anie e! Za ve ry Tsiky malalako? Eny hoa! Ny olona ve rangahy efa marary dia mbola mahavita hanome ihany ianao? Mba omeo manga tapaka ao anie azafady e! Fanina foana koa ny ahy e! Hay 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 hay! Tsy mahazo mihinana fanafody izany ianao an! Ary ahoana moa an tsy omeko zavatra ny anao anie io aretim-pahasoavana e! Matiko ianao fa mbola manatroatro anah eo ihany an! Aza manongo marary ohatr'izany moa e! Bevoka ianao rahavako a! Ary mifalia dia misaora amin'ny Tompo fa lehibe ny famindram-pony amintsika e! Tena marina ve izany? Eny oa. Faly aoka izany aho raha tsy mananihany ahy ianao. Misaotra an'ilay Ray Tsitoha. Faly be aho. Izay indray ianao e! Ka raha faly ary ianao dia atsaharo io ranomaso io fa tsy mety amin'ny zaza ao an-kibonao anie e! Izany an! Azafady Tsito a! Aleo hirotsaka ny ranomasom-pifaliana e! Efa ela nandriako izao zavatra izao fa tanteraka ihany izy ity ankehitriny. Ary aoka izay fa tsy tiako sao dia ho lasa lavitra loatra ny sainao ka! Eo fafako ny ranomasonao dia andao tsika haka rivotra kely any an-tsaha any aloha. Izaho mantsy mbola handeha hiasa rehefa avy eo. Andao ary e! Soa ihany aloha fa efa tsy ho ela intsony mariazintsika e! Fifaliana roa sosona sahady no efa miatrana. Very tanteraka ry dada sy neny a! Ahoana e? Potika ny fiainako ary izay vao tena vadiko boriborintsika mianakavy. Fa misy inona l'ty setra? Ary za zany dia voafitaka foana hatrizay a! Hay tsy misy zanako daholo ny tao an-kibon'ny voahangy sy kala Jessica fa za fotsiny no tatahan'ireny. Lanitra ô! Vao tsy ela akory aho zany no nandefa vola ho an'ny voahangy fa teraka kony izy. Fa ahoana ry Setra? Lazao izany vaovao nentinao avy any izany fa mampitaitaina eto ka! Avy naka ny valina analyse-ko tany amin'ny dokotera aho io e. Hein, dia maninona? Voalaza mazava tsara ao fa tsy miteraka ary tsy hiteraka intsony mandrakizay. Very ary dada sy mama. Inona tsara vaovao ratsy lazainao? Zany hoa. Ah, mba tsy hanao kosa ary izaho fa nifamadika tamin'ny olon-kafa e. Tsy mino an'izany velively aho ka. Mitonia anao ramatoa ty fa sao dia hanahirana eo koa. Io ve ny asan'ny dokotera dia mbola hifamadika ahoana koa fa nga izy tsy mijery aminao? Ary le rangahy ty koa tsy ohatran'ny tsy miraika akory sa mahafaly anao zany? Zay no itenenako anao hoe calme ianao. Ndry! Io ny taratasy nentiny avy any dia vakio tsara aloha. Inona intsony moa ny amiko izany e? Ny vady nariana sy nanaovana tetra tsy zakany. Mangina hoa ialahy. Ny tato afara menarana avokoa. Ny saobady tanora ka nanome zara ho an'ny hafa fotsiny. Kay ny tenako ihany no tantaraiko tamin'iny tsiky iny hatrizay. Omeo aty hoe tazantana zany no jereko ry Sitra. Omeo azy lesy iny hamakiany azy dia mba tony koa ny fony. Eny tokoa. Maty ary io razana tsy misy taranaka izany tsika mianakavy. Oay! Mama! Oay torany mamany! Sahondra! Sahondra koa anie efa tenenina mbola taitaitra foana e! Ao ampio aho lesy hibata azy etsy ambony fandriana aloha haingana lah! Ao ary e! Ka mafy aminy kosa anie ilay izy ry dada hoe ny zanaka mba nantenaina no tiany homba e! Koseho aloha ny tanany e! Raha tsy izay lah ny nen'ny torohevitro tsy nisy akory izao. Aza latsaina intsony re ry dada fa efa voa. Rano raraka ireny. Ditra lah no nahatonga an'izao. Io fa miratra lty a. Io marina. Miarahana, miarahana sotroka. Fa maninona neny ry dada? Fa inona daholo ary ity zava-miseho ity lesy a? Mitambatra ny fahavoazana. Tapaka lalan-drà koa ny renilahy io. Oay! Neny! Dia arahabaina nareo izany ry izy roa fa nahavita iny mariazy iny ah. Nahafinaritra iny fa tena nahafa-po tokoa an. Mirary tokantrano sambatra ho anareo roa e. Misaotra indrindra re ry mama. Tsara rehefa afa-po tsika rehetra na dia reny aza ny takatra hoy ilay fitenenana izay e. Tsito a! Jerenao anie ikala ratsy ry fa variana ery misafosafo an'io zaza ao an-kibony io e! Tsy misy henony akory izay resatsika eto. Eny tokoa ary mama. Sady faly ery izy tiako. Tsiky ô! Oui! Faly ary izy mianaka. Zany? Isaorana ny avo e! Vita iny izay ny raharaha fa ny ho avin'io zaza io indray izao no imasoana tsara e! Toa efa tsy ho andriko ery ny hitrotro an'ity zafikeliko ity rankizy a! Zany ve ry mama? Hum? Mahatanjahana ina hitaiza azy ry mama. Na i Tsiky koa aza anio efa dodona fa zany hoe tsy azo accélérer-na moa io. Shii! Aza miteniteny foana re ry Tsito a! Hita fa zany. Ko raha tsy akondro akotrika izy ity. Ary tsy tia miakatra ity ve le fiaranareo taloha akia ry vadiko? Eny tokoa. Tena hisetra sy ny rainy ireo rankizy a! Ary ianao inona ity koa no zato izy? Tsy tiako ny mahita ny endrik'io setra io na indray miserana aza fa aleo ho avy eo anaovako azy. Aa Tsiky a! Mangina fotsiny ianao fa aleo ianao izay lazainy aloha e! Manahoana daholo ry izy telo mianaka? Salama tsara daholo? Salama tsara fa misaotra e! Salama ô! Manahoana daholo tompoko ô! Inona moa mbola alehanao aty ry Setra? Tsy efa ampy anao ve ny nanaovanao anay ohatry ny fako taty tamin'ny farany iny? Moramora ihany aloha ndry e! Ndao hiditra any an-trano aloha ry reto a! Mandrosoa nareo mianaka. K'inona hono zato vaovao anareo mianaka ary e? Tsy hita izy ity ry reto a! Be dia be ny zavatra nisy sy niseho tany aminay. Fa ny tena zava-dehibe tianay ambara dia izao e! Nanao fitiliana ihany koa Setra ary hita tamin'izany fa izy no tsy afaka niteraka hatramin'izay noho ny ditrany. Ka tonga eto aminareo izy ankehitriny hangataka famelana fa nahatsapa ny hadisoany ny tovolahy. Tena mba lalina sy tsy ampoizina tokoa izany resaka izany an! Mahavalalanina mihitsy nefa mampalahelo ihany koa. Ny reniny aza moa tapaka lalan-drà mihitsy vokatr'izany ka malemy ao an-tranonay ao fa nilaozana fotsiny. Zany? Ary mitenena ialahy fa tahaky ny hoe za no manao ny tsy nety. Fona aminareo ary izy mianaka tamin'ny tsy nety nataoko anareo hatrizay a. Mamelà anay sy Neny, indrindra fa i Noro tsika. Raha ny nataonao ahy aloha dia tsy hamela anao izany mihitsy aho na ho lelafinao ary ny faladiako e. Angaha moramora ny fahoriana nampitondranao ahy? Andray. Tsiky a! Olombelona mitovy amintsika io fa aza manao an'izany ianao. Ary tadidio fa olona mivavaka ianao ka mahaiza mamela heloka satria valifaty tsara indrindra anie dia ny famelan-keloka e! Adinonao ve izany? Manenina amin'ny nataoko re zava, mamelà ahy. Ie, tahaky ny banga manao solonify ianao izao e! Afa-kenatra eo am-pihomehezana fa latsa-dranomaso eo am-pitsakoana. Maivana ny eritreritrao tamin'ireny satria tafasaraka tamiko sy afaka tamin'ny vavan'ny mpiara-monina fa hoe manambady momba. Izao ianao latsa-dranomaso tsara mitsakotsako ny ditranao taloha sy ny nenina vokatr'izany. E e, aoka izay re fa tsy hitondra soa antsika anie ny korotana e! Mamelà azy dia aleo izy handeha fa izy ary ity mampalahelo be ny mahazo azy. Marina izany tenin-dreninao izany ry Tsiky a! Ka mafy tamiko anie ny zioga nolanjaiko taminy e! Tsy ianareo no teo amin'ny toerako dia ianareo no miteny an'izany. Io indray ianao Tsiky a! Tsy mety amin'io zaza io hoa ny ranomaso lava fa atsaharo. Aleo ary za no hifona ho azy rehefa tsy hainao ny mamela ny helony e! Noho io tsy tovadiko ry Setra a! Dia mamela anao sy mama Sahondra aho. Ary mahazo mandeha amin'izay nareo e! Dia faly miarahaba sy manoroka anao ary vady malalako amin'izao nazahoantsika dimy sy fara izao ah. Mouah. Enga anie hitoeran'ny fahasalamana hatrany ny reny sy ny zaza e. Faly ny foko ry Tsito ah. Feno ny fahasambarako fa toa ny faniriako ankehitriny sady manana vady hendry aho no mbola nahazo zazalahy kely koa. Zany e. Faly ery anie izany zanako ato izany e. Misaona anie masisy kelin'i bebe e. Omeo aty aloha trotro kely mihitsy ka. Avia aty izany zafikeliko izany ah. Be rainy napetraka anie ity izy e. Mba tadiavin'i mama hitovy amin'ny setra indray kosa ary ve e? Tsongoko eo ianao a! Inona no idiran'ny setra amin'ny zanako aty intsony? Misy tononkira iray izay tadidiko tampoka hoe moa ve mba fantatrao ny anton'izao hirako izao sy ny antony hitsikiako? Nomen'i Jesoa harena sy fitahian-dehibe aho ka izany ny antony hifaliako. Tsara kosa ko. Ary aleo aloha hanokona sakafo atoandro amin'izay ry izy mianaka. Jereo anie valim-bavaka kely fa matory ery trotron'ny bebeny e. Mahazo mafana izy dia mamitsaka be ko. Ouais, mba jereo anie izany message any tsy hita azafady e. Sao dia hafatra maika. Io. Inona hono no voalaza ao dia iza no mandefa e? Ingahy ry izy mianaka. Sady vaovao mampalahelo be anie e. Nga. Fa inona no voalaza ao ry dadan'ny valim-bavaka? Maty vao haingana teo tany amin'ny hopitaly hono Ramatoa Sahondra e. Izay no message voaray ato. Ndry! Mampalahelo tokoa izany. Nefa aleo aza izy lasa toy izay hijaly tao e. Ary toa tsy rototra akory ity ndry ry Tsiky nefa rafozan-dry taloha anie iny maty iny e. Ka inona moa ry mama no azoko atao eo afa-tsy ny manetsetra sisa. Efa ritran'ny fony fahavelony ny ranomasoko fa mivavaka ho azy sisa no ataoko mba ho afaka amin'ny afo fandiovana ny fanahiny e. Ary hipetraka any amin'izay sahaza azy any izy. Aleo fa mandeha mandevina any mba ho fanomezam-boninahitra an'i Papa Rade sy Setra e. Sady aok'izay koa izany ranomaso izany f'efa be ny raraka taloha ka. Sa ahoana hoy nareo ka? Izay aloha dia marina sy tsy azo lavina e. Eny re ry tsy toavako ô. Ranomaso. Izay nosoratan'i Randriamahefasoa Hervé Robin.